Badoda 2.0. Tantara nosoratan'i Lota Ravalomanana. Mpilalao ny tantara. Louise Ravelosoa. Ravaka Antsaniny. Faly ary Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Oh, ze maimaika tonga de miaraka aminay e! Dalla pasika anjanona ohatra ty e! Dalla pasika anjanona ohatra madama! Tao haingankaingana kely manja kely, tsin mahafinaritra kely e! Tonga de midira any loloha any e! Manahoana tompoko? Ndao zoky e, ndao zoky e! Tonga de miakara fa malalaka be anie tsika a! Manahoana tompoko? Manahoana amin'ny ahoana fa tonga de miakara ianao Ranjy e! Mba kingakingana koa zoky fa inona ary ty? Tsy izany tompoko fa. Aiza e, aiza e, aiza e! Alina pasika anjanona ohatsa ô! Alina pasika anjanona ohatsa ty madama tonga de akaikainana, tonga de akaikainana kinene miakara ô, miakara fa tsara toerana be ty a! Tena kely mihitsy aho marina. Ary sao dia mba tsy dia maheno kosa aza le zalahy ty a! Aleo rangahy somary sintomina kely ohatran'izao ny kavilany e! Tena tsy fa inona izany ataonareo izany zoky e! Ah! Oay le ty e! Ohatrany hafahafa koa nge le tambanivohitra aty izany e! Za tsy izany tompoko fa Jorozo no anarako, poeta za. Dia maninona raha poeta? Inona no idiran'ny ravitompoko amin'izany? Za sitrapeo tompokolahy avy aloha aho mba hanome fahafapo kely an'io voyageur mahafatsapo io, zany hoe mba hanao tononkalo kely nge raha mety e. Mety izany re ve ny zoky e! Miakara raharaha izany e! Haingakaingana kely fa mbola mibahan-dalana be eo! Ary tandremo a! Tononkalo mampahery ihany no ilaiko ataon'ilay eo! Ireny tononkalo mampahery ireny ihany no ilain'ny voyageur amin'izao andro migaina be izao! Alefaso mba henoina ny tononkalon'lah. Haingakaingana antsika to dia lasa e! Eny tompoko. Manahoana daholo tompoko. Eny aza ny tononkalo mampahery dia mampahery tokoa ka atolotro am-pitiavana ka manasa anareo hankafy an'izany hatramin'ny farany. Isa, roa, telo. Katsaka, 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 tany talata vao masaka, inona zavatra mampiomehy? No ambainina sola be. Eh ty eh! Zany ve mba tononkalo mampahery nao zoky eh! Ka ny aingam-panahana poeta mantsy tompoko. Tsy te hahalala an'izany aho ry fa avereno ô! Dia ataovy amin'ilay tena farany ze to dia mampahery teny. Haingakaingana lahy dia korato ny voyager eh! Eny aza tompoko, tsy maninona fa averiko sady arahako fihetsika mihitsy ka samia mihaino sy mijery daholo tompoko ô! Vetivety aho hitanao, vetivety ka tsy hitanao, vetivety ka hitanao, vetivety ka tsy hitanao. Ke tsy sain'ity! Ny hampitaoka an'ireo kililako ireo mihitsy ny tanjon'lah a! Avereno haingakaingana dia mba ataovy an'ilay mampime ireny izay rehefa tsy ianao no manao an'ilay tononkalo mampahery e! Eny indray aza e! Atao eo anie ny sitrapon'ny voan'ny Ka dia zao zany a, atoko ny lanitra aza ny sofina fa indro ny tononkalo tena farany ze mampime mitsy. Mihaino daholo a! Misy biby hafahafa ao anatiny atiny ato, ny bikany toa sobakaka, ny endriny toy ny rajako, ny vatany toa kalalao, ny tavany kosa orera, tsy izany fa ianao, ianao io dia sezeza. Ahoana tsara? Inona tsara ny vavan'ilay gorille be ratsy taiza ity? Lasa rangahy ianao mandeha any e! Etsy amin'ny rehetra ianao sao dia midina. Lasa hoa! Aza atositosika fa hitako ange ny lalana mivoaka e! Ka aleo ianao Sady miala ny mihitsy e! karamako kosa ange mbola tsy nomenareo ko. Ino ny karamanao? Ay, aza atao an'izany zoky a! Lasa ianao mipitsika any fa tsy hosotra! Dia aiza indray izany izao ny tany andehanan'lah ry Dondrojo kely? Aiza indray izany izao no hahita vola hividianan-kanina ko? Mafy koa aloha ity mivahiny an-tanin'olona tsy fantatro ity e! Tena mafy ka! Dia ahoana re izany e? Inona indray no mba atao mba hahazahoan'lah drala? Ah, andraso tokoa aloha o! Oka vazaiko tokoa ny ndeha ataoko. Rojo kely indray hoa tsy very mandeha izany, olona manan-talenta sady intelligent be mampiaiky ny vahoaka ko. Soa aloha fa misy an'ity radio kasety nentina avy any ambanivohitra ity, tena soa ihany. Ary aloha fa tonga dia eto afovoan-tsena eto mihitsy no anehoako ny talentako. Inona indray moa izany fa manao ohatran'ireny ataon'ny vehivavy à la televiziona ireny fotsiny dia izay e. Ty satroko ty a apetsaka eto akaiky mba ho fenoin'ny mpankafy vola. Zay mihitsy. Ary aloha atomboka amizay spectacle. He! Zay. Zay tsy zao. Tonga de mandihy soroka avy hatrany indray lah zororo kely e. Lasa zao zay mihitsy. Ohatray! Fa lasa adala koa ve io lehilahy io sa ahoana? Fa tsy lasa adala ve hoy ianao hibitabitaka sy hitsinjatsinjaka eo imasom-bahoaka sahala an'io e? Jereo raha tsy mino tsindritra tahaka ny sobaka kendasina velona ity izy. Mahamenatra a! Izao ny vokatr'ilay fifohana vilim-boto-trano diso tafahoatra. Jereo kosa fa manomboka variana ny lovintan'isany. Saingy ny olana dia toy ny lozan'izy mianakavy midedidedy be fotsiny fa tsisy mandrotsa-bola na zay aza. Za anefa ity efa tena tsemboka be mihitsy. Aleo aloha ahodikodina tsara ihany ny valahana sy ny fitondrana mba hanaitra ny kilako. Zao, atao somary ambanimbany ohatran'izao ny fanaovana azy, zao mihitsy. Voherika moa sa inona ny anaran'izao fandihy malaza be zao? Jereo indray nge ty hadalana e! Jereo! Tsy menatra mihitsy ny anao lahy manao toerka nefa tsy misy manivana azy koa ireo fa mba misy manivana indray moa koa maninona? Reto olona koa dia tsy misy sahy miteny azy fa faly mitazana ny hadalany fotsiny. Izao mihitsy ange ilay toe-tsaina tsy mampandroso antsika gasy ry madame iza moa? Madame Ianto. Ary ianao? Ramatoa mahagaga ny fahalalan'ny olona ahy. Hay! Faly mahafantatra anao. Avy eo rangahy esorina mihitsy ity matière ity dia caleçon sy sous-vêtement fotsiny no anaovana amin'izay mba mitovy amin'ilay vehivavy tao anaty televiziona ireny mihitsy a! Sady izany koa tsy mahazo vola eto mihitsy ialahy zororo kely. Zay. Zao no tena mety. Tohizana hatrany indray ny baisse. Andriamanitra ô! Tena gaigy 100% pure mihitsy ity fa tsy mody mitaky. Dia izao ilay hoe dia ny tena menatra. Aleo alehako iny mihitsy fa tsy mandry amin'izao ny eritreritro an. Aa tena ho raisiko mihitsy ny andraikitra fa tsy mety izao zavatra ataony izao fa tena mahamenatra loatra. Marina mihitsy ny anao ramatoa mahagaga. Mandehana teneno mihitsy fa diso sahasaha loatra. Oay marina! Iny iny misy madama manatona. Iny kosa fa handrotsa-bola tiako. Oriana, fa inona ity ataony ity? Ma, manahoana tompoko? Hita mihitsy hoe Tana vao miakatra amin'ny ville, ultra tambahoaksa. Fa, fa, fa ahoana tompoko? Angaha tsy, tsy mety angaha zo ataoko zao Tsy madama? mety, tena tsy mety. Andraso fa atoroko an'ity ny fanaovana azy. Oay mba marina mafy tena napetsany mihitsy ny poketsany ko velona moa za fa dia mahazo fahatonena sahady indray aho zany ko he. Arahabaina, tena ho lasa artista ihany raha Jehovah izao no mitohy e! Ary maninona tokoa moa raha manangana tahaka izay iny e? Kanefa inona no fo anarany? Botaniana, esorina mihitsy ity sous-vêtement ity dia caleçon ny sisa anao a! Ah, ohatrohatran'izao ve madama? Zao mihitsy. Ah, avereno hatramin'ny voalohany aloha ilay mozika e! Zay mihitsy. Jereo amin'izay ny fanaovako azy a! Jereo tsara. Somary atondrotra tsara ohatr'izao ny ato aoriana a! Zay vao ahodina moramora ohatran'izao sady atao ambanimbany tsara. Zao, hitan'ity? Andriamanitro! Fo loza fay le ramatoa ty mihitsy no tena foiben'ny aretin-tsaina. Eny e, tsy ifanomezan-tsiny fa mafana loatra koa moa ny andro. Ah, aleo handefa tsy. Ramatoa mahagaga marina. Rehefa vita izay dia raiso io satroka io ary lasa tetezo tsirairay ireo olona ireo. Tsy maintsy manome ireo. Haingana ity! Eny ary madama. Hay, Andriamanitro ô! Loza fa lasan'iny lehilahy iny ny poketrako napetrako tetsy amin'ny tany. Oay, tena loza fa lasany tokoa ko. Eh, lasa enjeho iny ilay tambahoakisa be ity fa ze lozan'ity mivanahaka eo fotsiny haingana ity. Lasa ihany lah farany. Mieritreritra anao efa mety ialahy. Tsy ianao rangahy zoky ny vola rangahy. Ialahy fa za hitsofoka aty anaty elakelan-trano aty dia tsy ho azoko. Eny za fa andao lahy manasa moramora. Za rangahy tsy ho any. Tsy lany entiko mankany amin'ny polisy. Tsy ho any rangahy. Ô rangahy zoky fa inona aty e. Mifona rangahy fa tsy miherina intsony ange fo ve. Tena tsy hialana an'izany aho fa andao. Andao hoa. Mba tanjaka fa aza mifampisintosintona. Iza no tadiavin'ny laoaiako ny fitsaram-bahoaka any e? Hay mba matoa an'izany ihany ka nahoana no mangalatra? Ka entana adala tompo ve dia tsy ho pehany e? Sa tsy araka irany ny ohabolan'ny Ntaolo manao hoe peo ze miaka? Ohabolan'ny Ntaolo avy aiza koa izany fa aza mamorona le tsisy saina ity a! Hita mihitsy koa tony any tsy nahita solaitra, ohabolana afo dia tsy hay. Za otran'izao ve no ampianarin'lah momba ny ohabolana a? Tsy hain'lah nga fa mpikabary farany ze nikoizana mihitsy ny dadabe an'izao baviny sy sipan'i mamanay taloha. Aza be resaka eo rangaha. Laniko tsendreny za ze resaka ohabolana, boky farany eo amin'ny testamenta vaovao, ohabolana toko voalohany, faharoa, fahatelo, fahefatra ka hatramin'ny farany. Fa ela loatra zany fa manaraha ahy lah, haingana ho ahy fa inona ary ty. Za rangah tsy handeha e, ze ataonao ataovy fa za tsy handeha, tsy fantatr'elah angaha hoe iza aho an? Ahoana moa no tsy ahafantarako an'lah le resy heveran'ny hoditra tsy mahazaka pataloha ty? Mba te ho be kilaoty nefa tsy mahavidy ceinture. Zao no kôziko an'lah le tambahoaksa be ty raha tian'lah ho fantatra, za mibadoda raha mahaliana an'lah ny hahafantatra ny anarako. Batoda, le bandy kely fanta-daza maneran-tany. Zao olona manoloana an'lah zao no tompon'ny leçon nandizan'ny lisany teo. Ahoana tsara? Angaha? Ko zany e! Loza! Eny indray no tsy nampoiziko marina. Inona moa izany fa dia tafahoana an'ity sy ny manina moa izany e? Tafahoana ny samy artiste. Tena hifona na zalahy fa mety ny tsy fahafantarana moa ny tenako. K'inona moa izany fa hiara-hiasa tsika manomboka izao, kony eo. Marina izany frera aty aloha ny dimy. Sur mihitsy e. Aza mba za manavy ihany hoa fa tsy. Dia andraso kely vetivety fa ndeha haka ny akanjoko sy le radio carte aloha. Aa alaivo mihitsy e. Dia zay sy zay letsy ny tantarako rajorojo be a. Be aventure be mihitsy e. Hay ve ka olona manam-pahaizana be ohatran'izany nareo tony e? Oa zay, mpanjakan'ny gangs eto amin'ny tanà ny mpadoda fa ok lahy hitanjona a! Efa teo am-pelatanan'ny boteky zao bandy zao no tafaporitsaka nony hakingany. Mpanjakan'ny gaigy hoe? Tena henjana indray nareo raha izany ko! Dia aiza izany izao ny vadin'ingahy amin'izao fotoana izao? Imboa be ve? Asa tsy efa manambady olon-kafa izy izay ihany e! Izany ve? Ah, ny ahy indray moa ireny efa notantaraiko anareo teo ireny e. Azo nefina ihany ny fiainana tany ambanivohitra saingy. Saingy ahoana? Ny olana moa ity dadatoa hanambady olona tsy tiako dia naleoko nandosako raha tsy mitapy ako. Fa nga tena horera be mihitsy rakalakely e! Angaha tsy loza hozy Badota? Fa ahoana ty? Za matoa be fa lojava ny tediavin'i Datoa vadiko. Fa izy aloha tena mpanefoefo be a! Tena ventana ialahy Rajoloto ô! Ny aty amin'ny ville aza kôziko anah fa tena efa ampitediavana mihitsy ireny mama saosy ireny. Ny anareo indray andosirana. Tsy mba za kosa aloha zany Rabadoda no marina mafy. Eny e, raha tsy izany koa ange mety tsy mifankahita ohatran'izao akory tsika mitsam e. Marina mihitsy izany fa hono a, dia ahoana tokoa moa izany izao ny programantsika roalahy ireto? Ahoana amin'ny ahoana fampiakamo tsika manomboka izao associé sady za koa ne kôziko an'lah fa za efa tsy receveur tsony e. Fa ahoana Rabadoda? Ka nilaozan'le paty iny fa fetsifetsy be hono ah sady tsy mahay manaja kil mihitsy dia niroahany tazia. Be fialonana pejy. Loza koa lesy zany ka. Fa mankaiza tokoa moa zany ity bus andehanantsika an'ila ty sy Badoda a? Mankany Anosizato izy bainina. Hay moa mankany Anosizato? Ah, ary aleo atomboka amin'izay ilay asiana aminà fa efa fotoanan'izao sady efa feno koa anie ity daba ity e. Dia ahoana vonona lahy? Tena vonona tsara amin'ilay oui mihitsy aho vonona. Tairo ary, manisa telo aho tonga dia raikitra. Isa, roa, telo. Oa lety e! Fa naninona tampoka teo koa ary ialahy ry Dororo ô? Dororo ô! Loza fa tena safotra ity re olona a! Mihetsika indray ngamba ny aretin'ilay ry vonjeo re re olona ô! Oay tokoa! Vonjeo ry reto fa tena marary ity lehilahy ity a! Haingana nareo! Andraikitra ny Dororo! Atsimo tany lasa ato ilay soroko fakama. Dororo! Mba ampio re re olona ô! Mba ampio fa tena ho faty anie ity raha tsy entina any amin'ny hopitaly farak'izay haingana re olona ô! Aleo entina any amin'ny hopitaly tokoa izy sao tara loatra. Sôfera a! Ajanony aloha ny fiara fa misy olona mila famonjena ato e! Ajao madama, madama, aza misahirana ianao fa aleo zany hitondra anazy any amin'ny hopitaly. Mila ataonareo misimisy fotsiny ny vola hividianana fanafody ho an'i Lery marina e! Zany hono ry reto a! Mba miangavy e! Za aloha dia miala tsiny fa tena tsy manam-bola a! Aa! Mbola ho ela izany fa somary felapelao aloha ny tarehiny. Iza aminareo manana afokasika tselatra eo amin'ny lavakorony? Omeo ahy aty raha misy. Humm! Andraso e! Felapelao hoa ny tarehiny fa nareo ve marenina daholo e! Oadray felao! Avy eo aloha anaovako azy e! Avy eo aloha anaovako azy! Mifohaza teo ialahy fa mifohaza ialahy Dororo! Mifohaza fa aza mody midrokotra eo! Mifohaza hoa! Mifohaza hoa! Ka mety maty an-tarehiko tena tsy vanona ialahy ry Badouzy ty. Tsy ho afaka eto angaha za fa ho hitan'lah tsara valifatiko. Mifohaza ty! Mifohaza ty Dororo ty! Tena tsy misy ilay afokasika fa Raferasodia angaha tsy mety? Tsy maninona. Mety daholo rehefa zavatra mamoaka setroka. Tonga dia apetao etsy aloha fa etsy misy prise. Fa na izany aza aloha ry zareo a! Aza adinoina ilay polisy polisy hitondrana azy any amin'ny hopitaly a! Tonga dia raketo rangahy ny cotisation anareo eo! Aza lôzana mitazatazana eo aiza ilay cotisation? Aa ity fa efa mamay be le fer à souder sady efa manetroka be koa le izy. Tonga dia ataovy mitohaka eo amin'ny vavorony mihitsiny ary haingana rangahy nareo a! Anjekako! Inona tsara hoe zany renin'ny sofiko zany e? Fer à souder e? Loza fa tadiavin'ny tsy vanin'ireto atao soudure angamba ny lavakoron'ny lahy Dororo. Aleo mandroso fa tena ho ny loza tsy vanona ireto iny ihany lasa. Ry lanitra ô, fa ahoana izao e? Andriamanitra ô, loza! Fa ahoana izao rangahy ty a? Tena fatsora tsy vanona ny anareo. Isika fotsiny no lany fotoana nirebirebeny teto. Mpisana! Aa, tsisy manaiky an'izao kosa eto fa tsy fotoanan'adala akory ny ora laninay teto. Eto amin'ny faritra fa tena ratsy ity. Ody basin'alika avy hatrany. Eto aza tongotra faty pointsy. Miala, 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 miala. Miala hoa, miala. Be olona loatra koa ety an-tsena ety ka. Sady tsy haiko hoe inona izany no tsy andehanana mafy fa midororo velona daholo. Mandreraka. Manao madama kely, tony cocktail mampiaiky ry madama a! An? Inona tsara ny anaran'itony zavatra anaty tavoahangy kely itony? Cocktail mampiaiky, manala mony, manala panda, manasitrana aretina rehetra ny cocktail mampiaiky. Ohatra hoe aretim-bavony, ny aretin'andoha, ny aretin'ny matory lava, ny aretin-kibo, ny areti-nify, ny areti-maso, ny aretim-po, ny aretin-tsaina. Sady mety atao hevoka ny cocktail mampietry no azo sotroina no azo hosorana no azo orohana ihany koa e! Ohatran'ny mahaliana kosa izany an! Eo e! Tsy vitan'izany fa tena tsy ranoka nafarana manokana avy any Israely mihitsy ange no nanamboarana an'itoa ry madama kely e! Fangaro ao anatin'izany tsy ranoka izany ny rano avy any amin'ny nonon'i Jordana sy ny ranondelon'i Josefa. Ny aporan'ny dadabe Abrahama, izay no nahatonga ny anarana hoe cocktail mampiaiky, cocktail mampiaiky e! Fa, fa ohatrinona nefa aloha e? Tena mora be ry madama, mbô marina mafy e! 30 ariary fotsiny dia mahazo cocktail mampiaiky. 30 e? Eny madama. Oh, lafo be! Ataovy 1500 dia haka iray aho. Hoo, madama kely kosa e! Sao dia verin'i madama fa ny La Réunion kely ary tsika? 1000 farafaharatiny. Eny ary e! Ity ny volanareo dia misaotra fa tena ilaiko ity. Misaotra betsaka madama kely a! Dia manaova mora dia mahazahoa fahafinaretana. Torak'izay koa nareo e! Malafosa. Ndry. Ary nankaiza sahady izy roalahy teo? Tena hoe ny nandraisana an'ilay vola no ela dia iny fa tsy hita. Ary aleo jerena ity cocktail mampiaiky ity e. Hum, toa fofona ratsy be izany. Ao e! Andrekako! Marina tsy... Eh! Tena izy tsy misy fangarony mihitsy raha izany fofona izany. Tena mpisoloky sady mpamosavy tsy vanona ilay matesa faingan-dreny. Mahasahy mampihinana maloto olona. Very aho ray alinako. Ahoana ny fahitanareo an'izao katako izao? Mba norma ihany ve sa ahoana e? Tena mety aloha e! Mba misy ho jerena ihany le lobaka fotsy na dia efa mitady hiova maro tsy tapa-kevitra izany aza ny vozony. Tena tsara! Indrindra moa fa ampiana an'ilay pataloha manga tanora mifinjifinjy hatreo ambany lohalika, tena oka fotsiny ravadoza. Fa ty paozinareo ty koa aloha tena malatsaka a! Maninona indray? Lobaka fohy tanana sy kravaty arahana pataloha mille-bande orange mitorehatra be. Style mbola tsisy nanao tao anatin'ny 60 taona izao tororo. Azo mangina amin'izay fa Efa aty aloha aty nge le tranon'olona e! Aleo tonga de dodomina avy hatrany e! Ody e! Ody e! Vohay ny varavarana fa io tsy tonga mamangy anareo ny irak'Andriamanitra! Mba loza koa ty haratsin'ny baibolintsika roalako! Tsy vita ze hoe tsy misy fo ny vasaby maloto ny rovidrovitra! Tena manala baraka ty mba marina mafy! Ahoana ny anareo? Miarahaba anao ranabavy. Ato ve mipetraka ilay olona antsoina hoe Ramatoa Mahagaga? Eny tompoko. Izy indrindra no manatrika anareo. Ahoana? Tsara ny mampahafantatra fa ny Apostoly Herodason Farao manoloana anao madama. Izato mpaminany izato kosa no razafin'i Jodasy Golgota. Izahay mirahalahy moa dia tsy iza fa mpanompon'Andriamanitra voairaka manokana hamangy sy hitory ny vaovao mahafaly ho an'ity tokantrano ity. Izany? Hay, ka mandrosoa ary nareo dia mazoa seza e! Misaotra betsaka ranabavy tahin'ny Tompo a! Miala tsiny aloha fa tsy misy zavatra azo aroso anareo ato an! Tsy maninona mihitsy izany ranabavy, aza misahirana fa mialoha ny zavatra rehetra dia andeha isika hivavaka ka samia manakipo ny masony. Eny ary. Hum. Andriamanitra ô, tsy haiko na ianao na tsy izao vavako izao fa. Io fa mipi-maso le badoda. Mila mihetsika elah zany mijoroa fa tonga ao fotoana fanararaotana. Aleo mitsangana sady miditra moramora atsy an'efitra atsy. Zay. Tonga dia asitrika haingana ze azo asitrika fa mandeha ny fotoana ko. Oay, etsy ambony latabatra etsy zao misy fourchette. Aleo ampirimina avy hatrany aloha. Hum. Tsy izany koa reto ino ty briquet de vovo-tsira. Oay e! Ary inona koa ty? Ty ve tsy téléphone? Tena izy mihitsy ty. Oh! Za kosa aloha tsy mba haka an'ity e! Zavatra lafo vidy be ohatran'itony ve de ho angalarina? Tsy mba sahy kosa ko! Ny tena rahateo moa mpanompon'Andriamanitra ihany ko. Sady sao mbola ilain-dry zareo koa ty ka aleo ajanona. Inona koa ty ataon'le Dodo ty manona be ty. Tsy maintsy rohitina ohatran'ny siligoma ihany ity vavaka sandriko ity raha tsy te ho jaingo eto. Oay marina! Ary inona koa ty zavatra fisaka be miraikitra amin'ny rindrina ity? Ooh! Ireto televiziona eh! Tena televiziona mihitsy io. Oay! Sady toa dessin animé mihitsy ange izany e, dessin animé misy tezi-binina angamba za mandeha izany, andraso e! Dia mangataka aminao koa izahay ry Jesosy Kristy Zokinay maminay, mba ho tahianao manokana ny fianakavian-dRamatoa Mahagaga. Tahio ny rainy, tahio ny reniny, tahio ny zanany, tahio ny vadiny, tahio ny rafozany, tahio ny zobaviny, tahio ny zodahiny, tahio ny dadatoany, tahio ny nenitoany, tahio ny nenifarany, tahio ny dadafarany, tahio ny solavany, tahio ny. Ie, dia lazao koa hoe tahio ny sakany dia tahio ny alikany. Anjay! Ty lozanao ranabavy fa nahoana no manao ze mahatezitra ny Tompo ianao? Lava loatra ny menomenonao rangaha ty a! Na ny Tompo aza ve zay tsy efa nametaka écouteur fa leon'ny mihataka lava reninao. Ohatray! Ohatry? Ary nankaiza tampoka teo le mpaminany namanao hein? Tena hafahafa amiko mihitsy nareo reto ry Apostoly Herodason a! Ah aleo jereko mihitsy fa tsy mahatoky lolo a! Avy aloha io fanjeva io fa iny aho lasa fa tsy miantso ela eto ah. Oh ry lanitra ô, fa inona koa ity ataon'ity rangahy ity ity? Fa hijery Mister Bean ato amin'ny salon angaha no nampidirako anao ato an-tranoko? Oay marina, raha matoa mahagaga, tsa katy zany madama fa. Fa inona e? Andrekaky andreneniko, loza fa tena nampiditra olona marary saina ato an-tranoko aho. Ka tsy zany hoa aminao fa le le. La inona? Le sira. Ary inona koa ireto zavatra mibotsimbotsina ao am-paosinao ireo? Ao e! Toa vovo-tsira amin'ny sachet miaraka amin'ny briquet sy fourchette. Fa ahoana izao e? Hay mody hoe mpaminany, mpaminany, kay tontakely tsy vanona ny tena isany e! Ah madama zany hoe. Tsy miraharaha an'izany aho fa any amin'ny biraon'ny polisy ianao manazava. Ah polisy e! Eny e! Hevitra mety tokoa aloha izany e! Fa raha azoko tsara izany dia mbola miandry anao ny Apostoly Herodason? Oay marina! Aoka ho jereko tokoa sao sanatria raofin'ilay tsy vanona iny eo ny entako. Andraso eo aho! Hum! Veloma madinidinika ianao fa lasa jojoro kelin'i Jesosy. Misy kanja milay be zay andry Dodo ka ahoana? Hiaraka amiko elah sa ahoana? Fa kanja inona ndray moa e? Raha mbola resaka fisolokiana sy fangalarana aloha ok tsy tena mbô ovian'Andriamanitra e, tsy sahy manao an'izany tsony mihitsy ah. Calme ianao fa kanja milay be zany e! Misy patron zay any. Mila tsôfera sy resevera hono lery. Dia hozy izy hoe maninona moa raha tonga dia tsika mitsam manao an'izany any. Fa angaha moa elah ty zany ry badoda mahay mitondra fiara hein? Mahay kely ihany ako. Sady hay foana rangahy io rehefa atao ô. Dia aiza zany ny permis anareo ko? Lery nasiantsika mikadakada permis vorotsoloza dia milamina io ô. Ka ahoana vonona ialahy ny goal amiko sa tsy sa tsy vonona? Tena vonona tsara mihitsy ako. Mandeha zany e. Aiza ndray no ahita otran'izany ko. Mandeha De zany. za zany reseveza de elah sôfera, mety? Mety zany e, mandeha zany e. Zao za tsisy aza ko. Tena misaotra an'Andriamanitra aloha fa mba nomeny asa tsara mihaja ihany ako. Sady tonga dia re severa mihitsy fa tsy mba hoe sôfera akory. Fa za kosa aloha tsy mahavita mijoro ela be ao aoriana ao zany e. Ny mpandeha aza aleo omena taolana tsara dia za ndray mijajirika eo am-baravarana eo isan'andro. Non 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 tsy mety kosa zany ho. Za ndray dia tsy maintsy mipetraka eto amin'ny seza volamena sady tsy maintsy aty amin'ny farany aloha aty foana. Tsy maintsy. Fa ty tsy misy fiankinana ty zao no ohatran'ny problème keliko. O rangahy ty a! Fa nga tsy ianao no receveur an'ity taxi be ity? Manahoana madama? Za indrindra fa ahoana misy olana? Ka mialà ianao ao fa tsy misy ipetrahako e! Ohatray feno ve mitapy e? Efa misy mihitsy hono hoe olon-ditra avy any anaty bozaka tany tsy mahalala fomba. Fa tsy mahalala fomba ahoana e? Tsy aty aloha aty nge ny toerana tokony hisy anao rangahy ty e! Jereo koa fa misy olona maromaro miditra ireny. Za ndray ramatoa ty tsy maintsy mipetraka aty aloha aty na iza ho faly na iza tezitra. Inona fotsiny maha receveur azy, za ndray tsy ahazo seza volamena aminao. Ry lanitra o! Tena mibika le rangahy ty marina, maharary saina. Fa inona izao ô? Fa misy inona ao aoriana ao? Ohatry izay letsy e! Fa inona no idonizina an'i letsy io? Dororo! Ô dororo ô! Mba misy saina fa aza manafatra mafy anah vo rangavatry. Eto indray elah zany no iantsoantso olona azy dororo. Ny ahy kosa aloha tsy mba antsoiko ohatran'ny eny zalahy ny fomba fiasako e! Ny ahy indray dia tsy maintsy hajaiko tsara ny client mba hahafapo azy ka! Za aloha tetezina tsara eto olona maro be milatsy eto ko! Manahoana tompoko ô! Efa an-dramose itsy fiara sprinter miloko fotsy mifangaro volomboasary itsy? Izy io tompoko dia mankany Ankadimbahoaka, mankany Anosy, mandalo Analakely, Antanimena, tonga hatrany Alarobia Ivandry. Fa tsy lasa izy marina, tena tsy niraharahiany akory aho. Tsy indray aloha no niresahan'ity madama kely ity. Manahoana madama? Hita madama le fiara loza? Tena lasa koa izy. Fa ahoana aza? Tena sarotra hajaina marina ny olona ko. Hay! Ry lavitra ry zao misy madama mitondra valizy. Tena mila fanampiana e! Tena mila fiara mihitsy. Mety tsy angamba ny fisian'ity fiara iray ity fa aleo enjehina. Mandeha mafy loatra koa izany fa iny fa mivily amin'ilay lalana ravivatoko. Mila fandianana tsara ny hazakazaka fa tena lasa lavitra loatra izy izany. Eh! Ôry madama! Andraso ho vetivety kely madama e! Fa ahoana ny anao izay? Misy dia alehan'i madama angaha? Fa ahoana? Hitan'i madama moa le taxi be miloko fotsy misy tsipika volomboasary taty amin'ny arabe taty? Hum, tsy nahita an'izany aho. Eny koa ve dia tsy hitan'i madama fa za mandainga e? Dia misy retroviseur eo amin'ny gauche sy ny droite-ny dia misy kodiarana efatra miloko mainty. Le misy. Fa maninona koa nefa izany e? Ka iny fiara iny ange ry madama ka mankany Ankadimbahoaka, Anosy, Analakely, Antanimena, Alarobia, Ivandry e! Hilaza an'izany ve ny antony nanenjehanao ahy hatraty Antakirabe aty? Fa nga madama tsy hoe mila fanampiana amin'ireto entana ngôza be ireto? Eo ianao fa lasa mandrebireby. Dia ataoko ahoana indray ve izany ny hitaky ny saran-dalan'ireto olona maro be ireto e? Ny ankamaroany mantsy toa mba manan-katao sy manan-kaja ihany ko. Tena ho raharaha indray ity marina. Saran-dalana anefa tsy maintsy takiana fa bedin'ny patron raha tsy mahafehy versement. Aleo rangahy takiana amin'ny fomba mihaja fa tsy ampahaferon'ny nangata-bady tany ambanivohitra io an. Tompoko lahy sy tompoko vavy, eny eny hono tsy ilaozan-tsiriry, lohasaha tsy ilaozan'ambiaty, ny kabone tsy ilaozan'ny lalimanga, ary ny tany tsy ilaozan-drivoka. Noho izany dia miala tsiny ny tenako fa mpandray fitenenana kely. Ny miteny tsy afa-tsy iny hono mantsy toa ilay sima voan'ny serika avo henon'ny fanketinketrinana. Ary ny olona andininy tsiny hono izay rehetra atao ho savy hitsampona avokoa. Ambolena vomanga tsy mamody, akotsika atody mandamoka, ambolena saonjo mamarara, ambolena katsaka tsy mambaby. Ambolena balahazo mangidy matsao. Tsy adinin-java-manasatra fa ze rehetra atao tsy vanona avokoa. Toy ny vadim-bazimba koa ny tsinika fa jerena mahafotsy maso, itsikiana mahabanga ridana, arotsona mahafahazo-peo, safosafoana maharokoroko, kotena mahabada lela. Orohana marovo molotra, asiana moa tsy mety fo. Reraka mafari-peo ny tsiny ka arora ihany no mahatsara azy. Rehefa tsy eo antsika intsony aza ny tsiny tompokolahy sy tompokovavy dia andeha hiroso amin'ny tena votoatin-dresaka. Tsy inona izany fa ny fitakiana ny saran-dalana. Eo ianareo ray aman-dreny, eo ianareo zandry mahaleo mahalasana, eo koa nareo vehivavy izay. Aa ela loatra izany fa ny harehelanay aza efa hitsy aloha itsy e. Ireo tsy voatako intsony ary tsy hitako intsony io. Aleo zokin'ny ao aoriana. Misy miala ô! Efa mba hain'ilay ihany ve le izy sa ahoana e? Ohatran'ny efa haiko tsara ka. Hay ve zavatra mora kely ohatran'izany le mitondra tômôbila e! Efa mafy be zao ve ny nampianarana an'lah dia mbola tsy hay ihany e? Manomboka izao zany an, dia ialahy njay no mandaka, moa za njay no goal. Raha tsy zany, tsy hafeno versement mihitsy tsika mitsam amin'ny fidorodoroanareo venjana be tsy. Raikitra lesy zany Badoda, tsy problème. Good morning ma belle, afaka mipetraka eto akaikinao ve ny kofa? Tsy olana. Fuck you. Thank you ry anona fa tsy fuck fuck you an'ity izany a! Aza miteny rehefa vendrana fa manjary manompo olona fotsiny. F'aiza aloha ianao no miala e? Any amin'ny are fa tokony ho aiza indray? Madama koa zany mazika be e! Tsy nanaritra anao nga lery? Lery iza? Voviko. Sao heverinao fa tsy arako ara ny ankizinao iny e! Kopiko matetika tao anatin'ity bus ity mihitsy ange nareo e! Kely anam-pahefana. Maninona tsara hoe? Vadiko indray no lazain'ny anona fa sata. Ah, azafady madama, fa ao ivohako ao angaha le vadinao? Kanefa raha tsy diso ny fijeriko an, dia toa alika be anaty kararaba ny tazako. Iny ny an'ity! Kay! Aza mba avadiko mihitsy ny oharin'ity amin'ny alika. Fa nahoana kosa ry madama no tonga dia manitsaka ohatr'izany an? Mbola tsy nikaoty koa ve za dia efa sahanao sahady ny manitsaka anà? Dia ahoana izany rehefa tena mpivady tsika? Mpivady an, mpivady! Mirediredy! Aleoko lavitra ry anona manao masombavy raha olona ohatran'ity no vadiana an! Bernadette ny sahaza amin'ity. Ahoana tsara Bernadette hoe fa nga ianao manana zandry vavy? Le renin'alika ao aminay zany ry anona raha mahaliana an'ity ny hahita azy a! Ary mbay aloha fa eo aloha eo aho miala e! Sady kosa vie e! Eny ary e! Otito ô! Izy miala eo aloha eo! Goodbye ma petite, amin'ny manaraka an'izay, veloma ô! Fohako indray aloha iny! Variana nampiresaka ahy ilay vendrana dia adinony ny nitaky ny saran-dalako. Yes e! Izany ny alehany rehefa matim-bavy loatra. Ah, oay! Andriamanitro a! Fa toa tsy misy ninininona intsony ato anatin'ny poketrako. Fa nankaiza re ry lanitra ilay vola 200 napetrako tato e? Osa fa tena lasan'ilay receveur an-doza iny mihitsy ngamba. Hangarom-paosy tsy vanona. Tompo ô, very aho. An'iza ilay 5000 miala aloha ô? Andramose! Zany ary ny famelom-bolanao ô! Ty ne le 10,000 miala telo ô! Mba ampitapitao kely azafady e! Haingankaingana haingankaingana ô azafady e! Oadray le ty e! Hay tokoa moa mbola misy an'ity 20 miala iray ity fa iza marina moa no tompon'ity teo? Ndraso e! Hum! Hay ty ramatoa manao akanjo menamena ity! Tena meridianao mihitsy ary madama amin'ity 20 mitambatra ity a! Tazo kely hanaovako azy. Azafady madama fa somary hipetraka kely eto akaikin'i madama eto aho raha tsy mampaninona an'i madama. Tsy maninona. Misaotra e. Aza mitondra tsonjo maina be nga madama izany. Aa, fa ahoana? Fa inona izany fofona mankarary an-doha be izany? Za ve tsy Ramose le ty e? Mba marina raha maheno an'izany ny orona, tena tsy maheno aho. Ah tsy pety! Tsy maheno ahoana ianao ramatoa ty a? Fofona avy any aminao ve dia tsy henonao? Za aza efa mitady ho sempotra mihitsy nefa tsy ampy iray minitra akory izay nipetrarako teto. Aza mba mifanala baraka mihitsy azafady a! Sa olona voretra tsy mahavaro-tena angamba ny fahitanao ahy? Ka may mbola moria be rangahy ianao. Tsisy ady hevitra zany fa tonga dia mihintsana ianao. Tsy rô loatra zany fofona lamoria any aminao zany. Mampitsoaka client-ko fotsiny. Mampanopy. Inona re ity ry lanitra resevera ny doza tsy mendrika mamorona lainga. Ajanony kely aloha Dororo ô. Ajanony fa tena tena tsy ratsy ity. Ajanony fa tena maimbo be ato aoriana ato. Izany no raha tsy mivandravandra aty amiko daholo ny mason'ny olona. Tena afa-baraka marina. Lasa ianao mivoaka any fa inona no mbola mampihenahena anao eo. Lasa ianao. Ary aza mifanositosika fa hitako ny lalana mivoaka. Omeo koa ny famerim-bolako. Tsisy famerim-bola anao izany ity famerim-bola an'ilay ramatoa ity ahoana? Lasa ianao mivoaka any. Lasa e! Maimbo-damba tsisy lasa ity mivoaka. Lasa! Mareo an'izay ato. Tsy anjara sy ramatoa voretra maimbo pejy. Aleo aloha ampirimina aty anaty slipiko ty mba tsy ho hitan'i Doro eo ve ty maizina aloha ty. Aza mba visa ihany fa tsy. Dia inona moa izany fa mifandimby mety ihany izay sy badotako. Mba za indray aloha izao no olona androany fa mba reraka ihany amin'ny fitombenana lava mitondra fialiko. Misy miala avy eo migalana ahy ô. Misy miala avy eo ahy ô migalana ahy. Ohatray, fa ilaozanareo mihaino eny fotsiny fa tsisy mamaly na iray aza. Fa teninareo ve izany fanontaniana izany e? Hita mihitsy koa ve hoe sady moana no marenina, tsy mahalala fomba. Ary ohatran'ny mangingina biby koa nge ato anaty fiara ato izany e! Aiza ka, mila ho heno hatrany ho vitsika mikohaka mihitsy aza ko! Tsy azoko hoe maninona moa izany no tsy alefa mibadoda le rado? Za kosa aloha tsy maintsy manome fahafaham-po vent azera na iza faly na iza sosotra e! Tsy maintsy! Andraso fa hitako ny hanaovana azy. Any an-danitra any no fonenako, any anomoty raha vao miala ety eo, vetivety foana tsy ho hitako. Ka hangina ry anona fa mankarary sofina mihaino ny feo gadradraka ity a! Ka tsy aleonao kosa ve mankafy gajajaka mivazo toy izay mitatakolaka ohatran'ny gidro mijery teleferika? Avereno kely hoe ny vavan'ity. Iza no lazain'ity fa gidro? Aa tsy ianao ka, tsy eritreninao mihitsy fa le olona miresaka amiko. Inona izao tapatapanareo izao? Fa misy inona indray ao aoriana ao? Ssss. Ndao rangahy ka anesako ao mihitsy ohatran'ny tsy milamina izany ajanoko mihitsy aloha ity fiara ity. Jereo raha tsy manajanona fiara mihitsy ny saofera noho ny hadalan'ilay vendrana ity. Fa inona ilay olana ato an? Inona ny olana ato aoriana ato? Efa tenenina foana ialahy amin'io fiakadratraka an'ilay io Dororo a! Sa ny hampandositra an'ireo mpandeha ireo mihitsy no mahafinaritra an'lah? Ok izay ry ingahy saofera fa efa ampy hahatonga saina azy izay fibedesanao izay a! Tsinona ndray ho azy madama kely mahafatifaty. Tsisy an'izany fa tsy maintsy averin'lah le hira teo ô! Tsy te ho afa-baraka amin'ny feo kadradraka elah fa aleo tsika mitsam mihitsy miara-mihira. Alefaso! Raikitra zany ry Badoda fa za zany hanao beso, raikitra! Isa, roa, telo, elah no mitazika. Any an-danitra any no fonenako. Any Anomody zaho miala ety Vetivety vetivety foana Teo hitako tanàna soa Dia ho ambony ery. Vita tompoko. Andriamanitra ô Zanaharinay. Tena marary saina ireto fa aleo miala. Otri, fa maninona najanona eto afovoan'ny arabe eto ity fiara? Ka eto ny farany ry madama. An? Fa eto ahoana ny farany e? Mbola lavitra be miala eto ange ny terminus e! Tsy tonga any intsony tsika madama fa miala tsiny a. Na tianao na tsy tianao dia tsy maintsy eto foana ianao no miala. Sady tsisy mpandeha ankoatra anao koa anie ato anaty fiara e. Ô rangahy ty a! Efa 8 ora sy sasany alina ange izao e! Za vehivavy kely ity ve no tadiavinao handeha irery amin'iny lalana mangingina be iny? Inona no idiranay amin'izany e? Olanao izany fa tsy anay. Ela be zany rangahy fa ndao ianao mandeha. Za tsy hivoaka fa ataovy izay ataonareo. Tsisy miala eto. Lasa ianao aho mandeha, lasa! Allez! Ary aza mifampisintosintona sao hiantsoko vonjeo eto lazaiko fa mpanolana. Ka tsy hivoaka izany ianao? Tsy hivoaka an? Izay ataonareo fa za tsy hivoaka. Tsy miala ato aho raha tsy tonga any amin'ny terminus, mazava? Andraso fa mahita hevitra aho Rabadoda. Hoe ahoana alo ty? Avela aloha hibitsibitsihako azy. Hevitra mety izany e! Tonga dia angao ny tanany fa za hanao ny action. Fa atao tenisany inona aho e? Atao tenisany inona aho? Sa tenisany ny hanolana ahy? Iza koa no hanolana gorille efa loa-jafy ohatranao fa aza mirejirejy e! Ka avelao ny tanako fa aza tazotazomina e! Mbay! Aza mikofokofoka ramatoa fa mandeha ny fotoana, ao! Kiglio amin'izay! Izao ny anaovana azy rehefa miseho mafy loha. Mivoaka ianao sa tsy hivoaka? Mivoaka ianao sa tsy hivoaka? Mivoaka ianao sa tsy hivoaka? Ah, mba ry alina fa tennis ve lasa adala? Mialà! Aoka fa hivoaka e! Mivoaka ianao sa tsy hivoaka? Hehe, nanaiky ihany a! Lasa fa mbola hifankahita isika. Tadidio tsara izay teniko izay. Mialoha an'izany aho dia leo aty itony poketra itony, tairo aty koa itony phone itony e! Ny eo aty hoa haingakaingana ary lasa amin'izay mipitsika any aleha. Tsy lozantsika sy elah lesy ry badoda. Tena tsy nanaiky mihitsy le ramatoa mahagaga raha tsy voaroaka tanteraka tsika mitsam. Calme enao fa ny miaraka am badoda tsy mba tapi-dalakale zany e! Anio ihany tsika mitsam tsy maintsy mahita ketsika Matsiro be! Hitanao eo tsara anie no nanaovako azy e! Za moa lesy inona fa dia matoky an'lah ko! Za rahateo hita lava any ambanivohitra mila miasa. Manomboka izao izany dia miasa ato aminay nareo roa lahy. Ka ahoana? Efa vonona tsara? Tena. Tena vonona tsara mihitsy. Marina mihitsy izany madama, vonona be mihitsy za. Be mihitsy. Bon, ataonareo daholo ny asa rehetra ato, ny lakozia, ny zaridaina, ny fanadiovana ny tanàna, ny fanasana lamba sy ny sisa. Rehefa misy tsy hay dia manontany. Mazava? Mazava tsara ohatran'ny masoandro be lohataona madama. Zany mihitsy. Fa hono hoa madama raha tsy mahadiso, aiza zany ny vadin'i madama amin'izao fotoana izao? Miasa izy dia rahariva vao tonga eo. Fa nareo roalahy tokoa ohatran'ny efa hitako izany e! Tsy tsaroako tsara fotsiny hoe taiza moa. Indrindra fa ianao. Za ve? F'iza indray? Eny e! Na izaho koa aza anie mahatsikaritra hoe ohatran'ny nitsovafaova amiko ny endrik'i Madame e! Iza moa ny anaranao? I Padoda. Ary ianao? Jocelyn fa toa fotsiny hoe Doroto fa tsy maninona e! Zay mantsy madama no anarana nahabotsabotsa ohatr'izao ko. Olona mahia be koa le tiako hoe botsabotsa botsabotsa. Aiza ny anarana fiantsoana an'i madama? Ataovy hoe madame Ianto fotsiny dia ampy. Faly mahafantatra. Le vadiko indray Ramose Marie. Marie? Ie, zay ho azy. Marie zany? Aza mianiany koa e! Zay fa handeha asa amizay raha tsy misy tianareo hanontaniana intsony. Misy finday eo ambony eo dia antsoy aho rehefa misy zavatra tsy azo. Fa zao aloha. Eny tompoko. Lasa mandeha midio. Tsy mila olona voretra ato an-tranoko. Eny madama, Eny. Eny ve izany ry Badoda? Eny e, marina izany aloha e, eny tompoko. Oay, saika adinoko. Aza adinoina ny mampandry sy manome ny sakafon'i Bernadette a! Fa azafady aloha madama, An? fa iza koa aloha ity Bernadette e? Le alika ao an-tokotany ao f'iza indray? Izay fa lasa aho. Eh, ka lasa iny moa izany madama ka inona intsony moa izany no andrasana fa andao tanterahana avy hatrany izay nolazainy teo ko. Ody, fa inona koa ity ataon'ilay ity? Fa inona no ao anatin'iny baoritra fotsifotsy iny? Calme ianao dia ahirato tsara ny masonao ry boss e! Inona io? Oay mafy, oay tô mofo mamy e! Za aleo lesy fa aza mba tia tena. Iny e! Ento anao ambongadin'i Anja iny ny tsy azo tsao. Humm! Tena tsara kosa izany ko. Izay ato anatin'ity frigo ity izao no mahaliana ahy. Andraso e! Kaly an'zo, kaly an'zo, mortadella, fromazy, yaourt sy tititititi. Nao mihitsy aloha. Mamy tsa mamerovero. Tiako, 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 tiako. To dia raofiko daholo reto. Ody! Ary nankaiza sahady ny boriky lahy iny teo? Ô, Jororo ô! Fa nankaiza nareo teo? Aty amin'ny salon mijery clip paradisa gasy e! Or Tororo a! Tororo sy Batoda! Ahoana izay ry madama? Ary aiza Batoda? Tena tsy haiko madama fa mety any amin'ny trano fisainana angamba ilay dala. Hono hoa azafady. Eny tompoko. Inona fotsiny moa izany natao teny isan'ny tato androany tontolo no tsy misy raharaha vitana kely aza? Ny trano tsy milamina, ny tokotany tsy voafafa, ny hanina tsy mitokona. Ka. Ka ka inona? Za kosa aloha tsy hilaza hoe mijery télé fotsiny no nataonay sy Badoda androany tontolo e! Raha marina madama dia diso avo lenta be daholo ny fitaovanareo dia tsy hainay mihitsy ny mampiasa azy. Ny baiboly rahateo no milaza fa aleo tsy manota izay manaotao foana ko. Aza mamorona eo koa ry anona a! Aiza ho aiza ao anatin'ny baiboly koa no misy an'izany? Ao amin'ny. Ela izany fa zao. Ahoana madama? Oay! Andraso e! Andriamanitra ô! F'inona indray re ity tamin'ny masoko ity ry lanitra ô? Fa misy inona ry madama a? Inona no tazanao eo ambazavaza kely eo? Ahoana io piscine maloto be io? A! Inona tsara hoe pipi pi piscine? Sa le dobo be tsisy tsony zao ambadika ao no lazain'i madame tian'i madame tenenina? Raha azoko tsara anie zany dia nilomano tao koa tenisany e! Angaha moa vitan'ze nilomano fotsiny fa tena notanterahana tsara mihitsy le hafats'i madama tany keo ko. Hafatry inona? Zany hoe nandro sy nanasa lamba tao anatin'le dobo ngôza be manara-penitra io zay ry lahy. Maninona tsara hoe nanasa tennis ny lamba ny piscine ko. Ianjo madama, efa mba nanoro azy ihany aho fa tsy nizava iny e, naleoko nangina. Hay tonga koa ianao. Lasa avy tao ny raharaha nampanaoviko tenisany. Badoda mamafa tokotany sy mampandro an'i Bernadette. Lasa. Voaray madama. Dororo koa za. Lasa atero any anaty frigidaire ireto trondro ireto. Haingana ity! Mahafantatra frigidaire koa sa mbola mila toro? Neny madama kosa zany dia efa fanambaniana tsotra izao mihitsy. Ze frigidaire avy ve dia tsy ho fantany na dia tambanivohitra araka ny filazanareo azy ako. Fitaovana fampangatsiahana ange izany madama e! Ka malakilaky ary. Za ny andeha an'ito saucisse ito aloha ataontsika laoka androany hariva. Deng! Inona ary izany fofona ohatran'ny malanilany be ato amin'ny salon izany? Tsy azoko mihitsy. Hum! Ndraso e! Rendrekakin-dreneniko! Loza! Dororo a! Or dororo! Ahoana izay madama? F'iza moa no nilaza tamin'ity hoe aparitao akaikin'ny ventilateur eo ireo trondro ireo? A! Fa angaha moa tsy io le fitaovana fampangatsiahana? Fri frizendera moa izy ianao teo? Nataoko ihany kosa ny tsy nefa tena efa tafahoatra loatra ny habadoan'ity. Ventilatera sy frizidera ve dia tsy hain'ity manavaka azy? Ka za ve nahalala madama fa fanalana ny fofona mahalanilany angamba hoa dia naleoko nataotaoko. Raofy ireo dia lasa tsy ho badota andry vary fa efa voentiko le saucisse. Haingana! Hanao doso vetivety aho. Zay. Vita ireto fa aloha tsy nan'izay le badota aleoko nazian'ny vaza amiko. Azay! Fa tsy izy ve le hitako mivoretaka ery ambadiky ny tranon'alika ery? Andraso e! Mbola ety ry Badoda? Fa inona indray ny korokorotan'lah ato ambadika ato? Maninona koa aza tsy mifanaitaitra ohatran'izany e? Ho azy zay marina. Fa tsy le sosisy vao avy nendasin'i madama ve ireto akesokesoka-elah reto? Loka hariva ange hono reto ity e! Sady toa mibataina hatramin'ny lapoaly mihitsy ange izany Dia maninona? Zany anaka. Tsika mitsam-mata teo anie tsy nikay atao ny tsy fahavadiana nijery tantara gasy e! Hitsainka ve lahy? Fa aiza foana koa ary le badota no toa mbola tsy voatokona ihany ny vary? Mba bandy midorororo koa ireny ka! Marina mafy tsy efa mitady ho leo be sahady aho. Oh, oay! Andraso e! Andriamanitro o! Fa nankaiza indray ilay laoka tato? Mpiaina dia tsy vanona, tsy matahotra an'Andriamanitra. Inona an'ity? Fa ataon'ity inona indray ny alika? Fa naninona an'ity izy midakadaka an'ity ohatran'izany? Angaha tsy loza ry madama? Loza inona e? Lany tao daholo ilay saosisy. Na ny lapoaly aza jereo fa sao dia nataony nadiodio. Inona an'ity Bernadette ity? Alika raha taiza? Fa izao ny alikanao madama fa lasa aho. Tsy nomenareo hanina koa angamba izy tany ko. Bernadette, avia ianao aty. Tena fetsifetsy ratsy mihitsy ity Badou ity ka. Tendakanina, tena maika. Ô ty Badou da, ô le ty ry Badou da mifohaza hoa, mifohaza hoa elah haingana mifohaza aloha. Problème be. Ino ty mampisefosefo anareo ty e? Efa mifoha sasany alina ange zao Ka problème be fa miarina teo nareo de andao vonjena haingana madama sao ho faty eo ihany ange vao marina mafy e. Fa ho faty ahoana? Nisy jiolahy nanafika angaha ny tanàna? Loza ange ty fa miady be eo an'efitranona eo madama sy ramose e. Fa miady ahoana e? Tsy azoko mihitsiny. K'efa zany lazaiko anareo zany ka. Le ramose Marie mihitsy no tena tsy valahara raha ny fahitako azy. Tsy menatra ny mampijaly vehivavy nefa dia zo an'ny vehivavy ange mila hajaina e! Zany raha tsy efa mijafajafa sy very taraina mihitsy madama saingy tsy afa-manoatra noho ny hery tsy mitovy ko! Kôsy velona ity! Ndao vonjena haingana madama raha izany. Sao ho faty eo izay vao tena loza ny hitranga. Azo moramora ihany aloha lah. Ah. Oka kolonga no tsokolovoka eto am-baravarana eto sao mba efa nilamina ihany. Eh, tsy Andraso e. Oay marina. Loza fa tena vao mainka mihazomotra mihitsy ange ramose tsy vanona izany e. Marina tsy ho faty io madama io raha izao no mitohy. Eo ange izany feo mitaraindraina be izany e. Ao hijerevako azy. Aiza? Aiza kosa io olona miady io? Aleo ho sokafana avy hatrany ity varavarana ity sao tara loatra ko. Toa tena olona batra hoditra tsisy ilaina azy mihitsy. Olona mifandamoro manao fitiavan-dreo ry bainina. Lazain'i Letty fa mifamono, olona lovilovy be reo. Fa mifandamoro ahoana Rabadota fa tsy azoko a. Ndao hatory, ndao hatory fa mazotoa ialahy raha mbola hijery film e. Te hanofy ratsy aho rahalina, lasa mahatsiaro an'i Bobe eo aho dia lasa sahirana njay a. Tena tsy azoko mihitsy ny lazain'ilay birikilahy iny. Olona efa ho faty tahaka izao ko mbola lazainy fa manao film ihany. Hoy ho tsokolovina tsara. Dororo, f'inona moa no ataon'ity eto am-baravarana eto? Ah, madama masina, arahabaina aloha tsy maty fo aman'aina, tahin'Andriamanitra mba ho masina mafy e! Lafo tena mandeha any f'aza miadaladala. Tsy mahalala fomba. Oadray marina. Hay efa amin'ny 6000 sahady izao. Mety ho tonga ao kosa angamba izao madamako. Dia maninona? Azony alaloha ny daroka be tatazo ô! Tena maty aho. Fa ahoana izany akidaroka tampoka be izany letia a? Ankopanjo any dia akombono ny vava. Tena vaky aho vavako. Fa ahoana zao le badoda tena tsy azoko mbô mazina e. Iny koa ny famaranana dia aza be fanontaniana intsony e! Ary omeo ny tanana ho fatorana. Toraka izany koa rangahy ny tongotra eo! Tonga tao an-trano ihany aty. Dry. Fa. Fa nankaiza izy roalahy no toa ohatran'ny mangingina be ato? Batoda sy Dororo ah! Batoda sy Dororo! Mety variana any an-dakozia any angamba. Hum, aleo aloha jereko any mihitsy. Andriamanitra ô! Batoda sy Dororo! Fa, fa toa mifatotra ny tongotra aman-tananareo sady mitapina scotch ny vavanareo. Maratra be koa Dororo, fa nisy inona tato? Aa, andraso aloha esoriko mihitsy ireto scotch be ireto. Zay. Misaotra madama. Tonga ihany ianao madama. Tena efa saika maty izay sy tororo kely. Fa nisy inona hoa? Tantarao malaky. Loza e! Loza toro aman-tany. Dia ho sanatria nisy jiolahy nanafika ve tato? Tsy haiko mihitsy hoe jiolahy ve ireny sa iza fa nisy bandy maromaro ireny tonga teo. Dia zao ny kôziny hoe hamaly faty tsy haka ny anjarany hono zalahy. Dia zany vonoiny madama a! An! Bandy maromaro e! Ie! Dia hamaly faty tsy haka ny anjarany ahoana koa? Ka efa hoe tsy koboko hoa fa dororo vao saika hanohatra tonga dia nanaovany tsy fanao teo dia jereo lery. Nefa ny entana rehetra aza toa mbola reo daholo fa tsy misy banga. Ka zany nen'ny eto zany hono no tena nalain-dry lerony e! An! Tena kôzy e! Ahoana tsara hoe ry Badoda a! Le vola 600 vao nalaiko tany amin'ny banky omaly ve? Ok aloha any amin'ny efitranonay mihitsy aho fa tsy mampino ahy izany. Ty eto le poketrako nasiako azy. Andriamanitro ô! Tena tsy misy niniana intsony tokoa ato. Ary mba tsy takatry ny saiko indray ny fikan'lazy Badoda. Tena fetsy ialahy, tena mba maika, manaika marina mafy e! Shh! Mangina aloha fa sao dia kobonin'i madame eo fa mbola manao mampalahelo ange tsika e! Oay marina! Sady inona sady izany sifflet mivazavaza izany? Zay ary hoa le fanahiko, maty isika androany. Ka le inoa fa Kiririka fiantsoana an'olona handeha hamangy izany e! Tsy asa koa angamba misy fahoriana anie atsy andrefa-tanàna atsy e! Hay tokoa moa! Taitaitra tsy. Fa zao kosa aloha za Badoda a! Za kosa aloha tsy hanaiky fa tsy maintsy zaraina mitovy le mihitsy, za marina tena any aza tokony hanatombo ny anjarako, za jereo maratra be ko. Dia tena hoe tsy maintsy hoe tsika mitsam zany no misolo tena an'i madama sy ramose e. Fa tokony ho iza njay e? Efa aty akaiky ity le tranon'le olona jokotra. Dia hono aho Rabadoda, dia iza amintsika roa lahy moa izany no teny? Raha marina mantsy aloha ve za, za tsinona mba mahay mandaha-teny ihany ko. Tsy rainy e! Aleo ataoko sao dia hanonjany eo njay teny. Eo njay aza ko. Aza mangina amizay fa fa eto am-baravarana tsika e. Manao akory foana izato ianareo tompoko. Ndreto zahay tompoko. Avy mamangy amin'ny fahoriana izahay tompoko. Misaotra indrindra tompoko, ho tahian'Andriamanitra. Eny ary tompoko. Amin'izao fahoriana nidona aminareo izao, dia tonga eto izahay mitsam, izay izay tena solontenan'izy mivady. Tsy iza izany fa Madame Miandra sy Ramose Marie. Ialana tsiny indrindra fa tsy afaka nankaty izy mivady fa mbola nitondra an'i Bernadette any amin'ny veterinera. Efa iarahan'ny mahalala moa fa marary kely Bernadette noho ny fihinanany an'ilay tripy ratsy masaka be. Tsy afenina aminareo koa fa i Bernadette dia tena henjana raha hanenjika alika lahy Eraky ny zao tanàna rehetra rehetra izao. Sady amizay anie tsy vitan'izany e. Mampirafy be Bernadette tsy vanona. Tsisy tsy iarahany ny alika rehetra eto an-tanàna. Na ry Bobby, na ry Milou, na ry Patou, na ry Dogy. Olona ity ry Badoda, tsisy idirany amin'ilay fahoriana mihitsy ange izany resakareo izany e. Izany tompoko fa toy ny nikatsaham-baratra ny tenanay teo am-pandrenesana ny fahalasanja tompokolahy. Malahelo mihitsy andriaka ny fo a! Manganohano ny maso. Horohoro ny fanahy, mihidy ny vavony, mangotsongotsoka ny taolana, mangotingotika ny kibo, manaintaina ny nify, lositra ny vatana ary mangidihidy ny foitra. Amin'izao fahalasan-dratany izao dia tsy hay izay tsy tsapany alahelo an'ny fianakavian-dRatompokolahy. Iaraha-mahalala moa fa somary tsy dia mamotsitra ihany ingahy rainy tamin'ny fahavelohany ka noroma kosa anie izy rajoky tsatsy lera. Tsy zoviana amintsika intsony moa fa toaka lahy ikoizana koa nedala io sady mpandry atatatra gaigy lahy mihitsiny fa ny tena loza dia leritsy misotro raha tsy toaka gasy sy le jama mahery riany indrindra fa ny jama manga arahana tsaky dradralija sy totom-boanjo mifangaro. Fa lery koa aloha tena henjana raha handany tsaky surtout raha hoe tripy na nofon'akoho gasy no nataony tsaitsaitsaitsaitsaitsay ataony ripaka mihitsy e. Atolory le valopy de andao andeha le ty fa inona ary ty ataonareo ty? Valopy inona e? Aza mirediredy eo nareo fa ny trosako aty amin'ilay aza anie mbola tsy nalohany hatramin'izao e! Ary aoka ho tsoriko amin'lah mazava tsara fa tsy maintsy alohan'ny volako na tiany na tsy tiany. Tsisy mody any Ambonjombe zany eo raha tsy voaloha ny volako a! Ninja mbola raha ty amiko lah tsy nahalala maty. Zay ary aloha le efa tena nahariako teo fa lasa niripona le rangahy. Sady ohatran'ny misy lehilahy lehibe be sangy reny ange manantona maka ety e. Ndao hipitsika fa tena paozin'olona hamono reto raha izao paoziny izao fa tena tsy tiany ilay nataontsika teo. Ho eto Ratokotoa tsy hijanona eto aho. Asio siramamy reto dite amin'ny patron reto fa maika ho aty ry naingany lahy. Omeo aty ary e. Ô lety izy badoda. Tsy efa mba tokony hiova amin'izay ve elah ty he? Fa hiova ahoana koa fa tsy azoko ô. Ka ty elah fetsifetsy sy faingafaingan-tanana ty ko. Mbola ho sendra mpatsa ray tsy omby vava amin'io elah fa de tohizo ihany mbô marina mafy moa. Na vino ity na patsa na tsonjo maina, badoda ndray tsy miova zany raha tsy efa lasa patron. Ka tsy ho lasa patron mihitsy elah raha tsy hoe miala amin'io toetran'lah tontakely io ko. Ary tsy vita ve tontakely intsony moa zany fa tena tonta be mihitsy ko. Inona zao no ataon'lah raha sanatria ka hoe fantatr'izy mivady ny zavatra efa vitan'lah tato amin'ity trano ity hatramin'izay? Aiza moa lesika na ny vilia, vera, fatana, feza fipasohana hatramin'ny akanjo sy ny kiraro, tapitra namidin'lah tsokosoko avokoa. Ny sakafo sy ny vola moa tsy ho tanisaiko intsony ko. Dia maninona e? Ampafirin'ny harem-ben'izy mivady anefa izany e! Sady tsy araham intsony koa rangaha zany raha tsy hoe ialahy rangaha no miseho be tatatata any e! Aiza kosa ko! Raha izaho manokana aloha tsy sahy hitantara an'izany mihitsy kanefa zao no teneniko an'lah Rabatoda a! Na ho ela na ho haingana tsy maintsy ho fantany izany e! Fa ahoana? Poly quoi an! Satria izaho tsy dondrona ka ho azo tenisana am-patoriana ry le matesa faingana ireto a! Ah! Madama manao madama? Madama? Tsy te hiantso polisy haka tenisany eto aho fa raofy ny entan-tenisany dia lasa mandeha any amin'izay tany ahafatesan-tenisany any. Lasa! Allez! Oust! Ah madama, amin'izao alim-be izao kosa ve ry madama sao dia mba. Tsy te hahalala an'izany aho fa lasa mandeha any. Izao dieny izao, tsy misy hatak'andro. Lasa hoa! Dia ahoana izany ry reto dite anareo sy ramose reto? Kanefa efa nataoko tena mamy be mihitsiny. Atero any amin'ny efitranonay mivady. Njy! Tô ilaozan'le ty mijery télé eo ihany fa tsy miomana any an-drihana kotoka. Ô Rabadoda, efa 8 ora alina ange le ty zao a! Chut! Aza mikozy mafy aloha ianao. Sao dia misy maheno eo zany ka lasa blème be eo njay. Efa andeha mihitsy tsika mitsanona zao fa aza taitra elah. Miandry ny effet an'le fanafody fampatoriana nataoko tao anatin'ny dite an'izy mivady teo fotsiny tsika dia lasa miaraka amin'ny harembe. Ahoana tsara hoe Rabadoda? Fanafody fampatoriana? Aa! Efa nafarako ny soja hitondra fiara hitatitra an'ireto entana rehetra rehetra ireto. Tena tsisy azoko mihitsy izay lazain'lah amin'izany, fa taiza no nahitan'lah fanafody fampatoriana vetivety teo? Taiza njay moa raha tsy tao anaty boite pharmacie e! Tsy ho ela dia ho resy tory izy mivady ary tsy ho tafafoha raha tsy rahampitso atoandro. Zay tonga izay ny soldat fa mandehana sokafy haingakaingana ny vavahady e. Eny aza misy e. Midira haingana ry zalahy, tonga dia batao daholo, haingakaingana tonga dia batao, dia afatrao any anaty daba haingakaingana laisany malakilaky laisany e. Olo ty rabadodana, za angambany aloha andeha hijerijery ny manodidina sao sahala tsy misy manara-maso antsika any ivelany any ka. Ok, mety zany e, haingakaingana lahy dororo, lana jereo. Zay fa lasa aloha e. Aiza e, aiza e, aiza e, aiza e, aiza e. Tairo rapidapida rangaha, malakilaky, kitakitana rangaha. Reny entana lafolafo vidy reny, reny be valeur reny an, reny no tena ilaintsika reny. Malakilaky lesy lesy e, kely sisa. Ny phone sy ny ordinateur sao dia adino. Tsisy tavela tsony e, haingana rangaha fa tsy. Ok e. Dia mareho amizay rangaha ny tamba dia andao hidila. Lasa zao! Reo Rasefo a! Tonga de sambory fa aza avela hilefa zany! Oay aty e! To polisy! Fa ahoana zao lty e! Tena efa tafahoatra loatra mihitsy kosa aloha ny afokan'ilay badota e! Tena hoe foiben'ny haratsiana. Raha mba nampoiziko mialoha mantsy izany a! Vatany vao nahita an'iny aho dia polisy no nantsoiko voalohany. Soa ihany fa teo Dororo. Ary ho mariky ny fisaorako azy dia tsy mampaninona ahy ny mandray azy hanohy ny asany ato aminay mivady ihany. Tsy fantany marina angaha fa misy farany avokoa ny zava-drehetra? Nihevi-tena ho kinga sy maranitra ny anao lahy kinanjo sendra ny azy. Izao no niafarany. Sazy an-taona maro no tsy maintsy ho zakaina any am-ponja any noho ny hamaroan'ny fitoriana mikasika azy. Halatra, fisolokiana, fanolanana, humm! Vono olona sy ny sisa. Izany rehetra izany no hanenjehana ny anarany. Raha ny fitantaran'ny olona aza ange dia toa hoe efa voatifitry ny polisy mihitsy hono izy iny tamin'izany e! Saingy tafaporitsaka ihany na dia efa naratra mafy tao amin'ny hopitaly aza. Ah, tsy haiko aloha ianao fa raha izaho manokana dia tena faly sy ravoravo tanteraka amin'izao fahatratrarana an'i Badoda sy ny namany izao. Efa maro loatra mantsy ireo olona nampitondrainy faisana ary anisan'ireo lasibatra ny asa ratsy ny tenako. Rariny loatra ny anao. Mendri-pamaizana mihitsy ny olona hoatran'ireny fa tena fanetriben'ny fiaraha-monina. Marina mihitsy izany. Ary varian-dresaka teto isika. Efa ity aloha ny tranonay e. Veloma Ramatoa Mahagaga. Eny ary e. Mandra-pihaona Madame Ando a. Dororo a! Ahoana Madama? Atero any an-trano ireto entana ireto anie azafady e. Hay, omeo aty ary e. Oay! Misy mandondona koa izany fa andraso hojereko. Andriamanitro a! Fa, fa toa i Badoda! Badoda! 2.0. Tantara nosoratan'i Lota Ravalomanana. Mpilalao ny tantara. Louise Ravelosoa. Ravaka Antsaniny. Faly ary Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony.